Maro izany rano nandrenesanay ny Evanjely tato amin'ny fiangonanay Masindahy Piera sy Paoly ô, ka misaotra anao ry Ray ô. Efa taona maro izany Ray ô no nandrenesanay ny Evanjely tato amin'ny fiangonanay Masindahy Piera sy Paoly ô, ka misaotra anao ry Ray ô. Ankafaliagna lehibe no agnanaovagna mbola tsara koriala antsika jiaby zay mpankafy mpagnaraka ary tsy mahasaraka an'ity onjam-peo mamintsika, dia ny Radio Fagniry. Isaoragna ny fahavoizan-tegnantsika, isaorana ny fitiavanareo ny radiontsika. Mankalaza ny faha-30 taogno nandalovan'ny Papa Joany Paoly faharoa ta Madagasikara atsika, ary tsy diso anjaran'izegny atsika teto an-tampon-tanàgnan'i Antsiranana ny 29 avril 1989, 29 avril 2019, 30 taogno katroko ny Eokaristia lehibe izay notaritiny tegny Arachara, tegny amin'ny aéroport, izay nivorian'ny vahoaka marobe tagnatin'ny diocèse ty, tamin'ny faritanintsika ty, tao ny kristianiny katolika, tao ny kristianiny hafa, tao ny tsy kristianiny, tao ny hafa finoagna rahavavy, niara-niredogno nankalazan'Andriamanitra ary nisaotra Andriamanitra tamin'ny famaingiagna fitsidiagna nataon'izegny olo-masigny Papa Joany Paoly faharoa tamin'izegny fotoagna izegny. Maro ny velom-pisaoragna, ehe, hafaliagna lehibe niaignanay tamin'izegny e! Nahita vatagna aman-draha nofotro le Papa, satria teo volagnin'olo honohono fa oh Papa e, Papa e, fa tamin'izegny volagnin'ny reo olo sendra ny micro-n'ny Radio Fagniry tamin'ny interview izay natao, magnambara ny hafaliagna lehibe nentiny zegny famaingiagna zegny, niaignana zegny fitsidihagna famaingiagnan'ny Papa zegny. Ke ndao arahintsika ireo témoignage fohifohy nataon'ny havantsika sendra ny micro-n'ny Radio Fagniry tegny ho egny, ke agnasagnantsika am-pitiavagna hiaraka hitandregny. Fa ho antsika izay tsy sendra ny micro-n'ny Radio Fagniry tamin'ity tontolo andro niany ity, mbola misy fandaharagna araiky manokana rehefa avy eo, izay ahafahantsika midriky mivantagna na andifasantsika sms amin'ny fanehoan-kevitry, amin'ny témoignage fohifohy atao tamin'izegny famangiagna lehibe zegny. Ke ndao arahantsika ireto fanehoan-kevitry ny havantsika ireto. Ya, eto agnilantsika eto misy madamo anankiray magnano mbalatsara-anao ny ekipan'ny Radio Fagniry. 29 avril, 30 avril, 1er mai, nandalo teto Madagasikara ny Papa Ray Masigny Masindahy Joany Paul faharoe. Ny 29 avril moa izy teto an-tampon-tanànan'i Antsiranana nanao lamesa lehibe tegny Arachara, izay nivorian'ny kristianina an-tampon-tanànan'i Antsiranana, agnatin'ny diocèse faritanin'Antsiranana fô eky, ary na kristiana na tsy kristiana, na musulman, tonga tary iaby nagnamia voninahitry ny fahatongavan'ny Papa zay. Asa 30 taogno lasa zay, ino fahatsiarovagna mbola mipetraka agnatin'ny zegny? Tamin'ny fotoagna nahatongavan'ny Papa teto zegny, vahoaka maro sesehena tary Arashara nitsena ny Papa. Araka ny voalazanao teo, na kristiana na tsy kristiana, na musulman, samby tia hahita nangetaheta hahita izany Papa izany satria hafalian-dehibe ho an'ny vahoaka teto Diego zegny sady rehareha ny vahoaka teto, indrindra fa ny kristiana katolika. Ny sasany moa tsy hain-tena na fitiavan-draha na andeha tsikilo fa ny fahafantarako azy dia samby ravoravo fa hoe novangian'izany Papa zany ny vahoaka teto Diego Suarez. Dia ravoravo aby ny olo samby nagnelakelaka, nagnelakelaka, ravoravo, nihiakiaka, nihorakoraka. Igny papa igny nijotso avion igny, izy koa mba nagnelakelaka koa, calmement et doucement. Dia ny raha hitako voatsindriko vonalohany, nioko izy nagnoroky ny tany. Ary tamin'izany andro izany moa mbola tanora ny tena e! Mbola mavitrika, somebomebo makatsy makary, mitondra ny hafaliagna. Novangian-dray aman-dreny maventy tamin'ny katolika. Ka agnisan'ny nandray anjara teo ny tegnako tamin'izegny. Ny anjara asa niraisiko tamin'izany andro izany dia ny fanantesana rakitra. Maro ny tanora nandray andraikitra tamin'izegny fa ny rakitry ny nataoko tamin'izegny tadidiko tsara bekiny ary nagnano brassard moa zegny non c'est brassard io agnarany igny fa izy ndraiky tsy taty amin'ny bras fa taty amin'ny poignet nagnanaovagna azy. Jaune. Iny ahafantarana fa hoe regny ny tanora mandraindraika. Ka misy parc be fatiariny teo, misy parc par mizarazara i parc igny. Ato zegny hoe ato zegny hoe raha karakarahan'zegny le atao. Dia nahafinaritra malôha e. Karaha ataon'ny tegnako zay nandray anjara tamin'izegny. Faly satria mba miasa amin'ny fahatongavan-dray aman-dreny izay nandray andraikitra an-kafaliana tsy amin'izao tontolo. Izay ny raha azoko volagnina tamin'izay, ny azoko tadidiko tamin'izay. Ka rehefa nandeha nody amin'izay kiny koa izy, nahatsiaro tena fa sambatra ny tena satria hoe namangy teto Diego teto izay ny ray aman-dreny be nampangetaheta ohatry ny nilaza fa boka sanatra papa e! Efa heverin-tena fa karaha fa tsy olombelogno izay nefa hitan-tena teo izy nijekijeky tany, olombelogno karaha olombelogno jiaby. Ke faly maloha e! Satria mba nahita izegny papa izay nirariagna izay mba tety izay ndre tatsy mipetraka miaraka aminazy agny an-tena fa nahita izy nofa mandrazy hitan-tena teo. Olombelogno. Dia faly satria niombogno niaraka nivavaka tamin'ny Papa ndre tatsy tagny Rome tena aza. Zay ny raha azoko koragniny aminao e. Ato zegny sendra misy havagna maromaro ankilantsika ato. Magnano mbalatsara anareo zay avy amin'ny Radio Fagniry. 29 avril 1989, 29 avril 2019, 30 taogno sahady nato nandalovan'ny Papa Jean Paul ii fa olo-masina izy amin'izao fotoagna izao teto amintsika, teto Diego, isan'ny mba nanagna anjara tamin'izegny antsika ta Diego, nagnano Eucharistie lehibe tegna Rasara izy tamin'ny 29 avril io, ke io no fahatsiarovagna mbola mipetraka amin'izao fotoagna izao. Raha tadidintsika tamin'ny fandalovan'ny Papa. Raha ny azoko onony tamin'izegny, mandeha mivavaka tagny tsy mila mitondra parasoly, zegny ny azoko onony, fa izy nanao sorona masigny fo nivavaka. Mba ino hira tadidintsika? Izay hiran'i Victoire Rasoamanarivo zay. Za koa mahazo zegny e, fa tsy be fo ny azoazoko onony fa entre 11 heures midi naviany teto tamin'ny moment zegny. Tsy haiko e. Ny za nivavaka tamin'izay nivavaka za ke dia asa za tamin'izay nivavaka nifoha 4 heures za tamin'ny boka katedraly teo andeha Rasara teo ny mba azoko no tsara beky taminany ny maro le olo. Le olo boaka Ambilobe, boaka aia ty? Boaka Sambava, Sambava, tao aby tamizegny. Avy eo amizay boaka Ambilobe amizay nisy koa tao fa tsy de maro loatra karakôry fa izy ndraiky nisy. Fa tamzay ndraiky donc jusqu'à io fa donc. Mipetraka ambonin'ny tany olo jiaby mitondra kisikisal na mipetraka. Karakory fahitavanao famangian'i Papa Jean Paul ii ta Diego? Ô nahafinaritra baka e, za nizaha amin'ny télé fo fa nahafinaritra zaho e, hum nahafinaritra zaho hum na nisy tsy haiko nalainy na amin'ny fofoagny nalainy tsy haiko ze, tsy haiko tsy haiko tsy haiko narary izy io tsy haiko tsy haiko na ino nalainy nampofoeny ny tanàna intsony, zegny hitako amin'ny télé ah za tsy tagny e fa za nitaiza i mpitaha teto za. Teto fo ndrekany? Ia teto fo za, fa leran'ny télé nisy télé ry havanay tagnabo amin'ny tragno agnabo tary za nizaha tary. Magnano mbala tsara antsika jiaby izay mitandregny izao fandaharagna amin'ny radio Fagniry. Naharegny moa ny tegnanay omaly. Ary nahatsapa koa hoe fa 30 taogno ny nandalovan'i Papa Jean Paul ii teto amin'ny tampon-tanànan'Antsiranana. Ka niantso ireo tato amin'ny Radio Fagniry i Mon Père Zafisaotra Simon hoe mba misy olo ahay hijoro vavolombelogno hitantara ny raha nisy ndraiky fahasoavagna nisy tamin'izay fotoagna zay. Ka nahavita moa ny tegnanay zay agnisan'ny nandray anjara mivantagna tamin'ny fagnentagnana liturgie tamin'izay fotoagna izay. Ny zavatra voalohany azoko ambara, taom-pahasoavagna be tamin'ny diosezin'Antsiranana ny fandalovan'ny Papa teto tamintsika t'Antsiranana teto. Nialoha, nandritra ary taoriagnany. Ny raha tsara hazava ny antony ivolagnako zegny hoe nialoha tsara ho tadidiantsika hely hipodianantsika hely tamin'ny nialohan'ny fahatongavan'ny Papa 11 décembre 1988 tsy adignantsika fa namagnamasigny an'i Monseigneur Michel Malo ho eveka, eveka mpagnampy ny Mahajanga, tamizay Port Bergé mbala nitambatra tamin'i Mahajanga, diosezin'i Mahajanga, ka namasignin'i Monseigneur Michel Malo ho eveka mpagnampy ny Mahajanga, dia nipetraka tao Port Bergé. Nandritra amin'izay moa navy ny fahatongavan'ny Papa tamin'ny 29 avrily teto Antsirana, ny raha azo honogno voalohany raha ohatra ta amin'ny vata ho an'olo jiaby dia nahitombo ny isan'ny kristiany ary maro olo nankafy nankatia ny fahatongavan'ny Papa iny. Tamin'izay fotoagna zay, zahay ny vaomieran'ny liturgie tamin'izay, niaraka tamin'ny pretra Mompera Be Martial. Mompera Be Martial moa tamin'izay mpanabe tamin'ny seminera ta tato amin'ny Saint Jean. Ka izy ny i aumônier-ny vaomieran'ny liturgie sady président-n'ny vaomieran'ny liturgie tamin'ny diosezy. Nanomboko teo zegny tamin'ny fiavian'ny Papa, Nay matotro namafisin'i Mompera Be Martialy karakôry zegny hoe liturgie zegny. Tadidiko tsara zay mandritra ny fiomanagna fiavian'ny Papa tamin'ny liturgie, misy fiatagna agny Ankorika agny matetiky zay miataka mivavaka sady magnano repetition no hofagniny mikasiky momba liturgie zay. Tamizay fotoagna zay zahay de niparitaka nagnerany ty secteur avaratra ny i diocèse ty, niparitaka ta agny Ambilobe mandeha mi-tourner Sirama nafafy naparitaka tamizegny mi-tourner mandeha mampianatra hira. Mandeha mampianatra hira fagnentagnana amin'izegny fiavian'ny Papa zegny. Hita tsara fa tamin'izay fotoagna zay nitombo ny finoagnan'olo ary i azon'olo an-tsaigny tsara na zahay nampiatra ny liturgie nampianatra hira Voafehy karazagna hoe nahazo fagnabeazagna manokana zegny zahay momba an'io liturgie io ary napetrakanay tam tsara zegny hoe ny vavaka atao amin'io nagnabe olo. Ny zavatra tsapa tamin'io koa zegny hoe ny. Fikerizan'ny olo tamin'ny andra fiavian'ny Papa io tsisy hoe ke nisy olo hoe mba hoe nijijy tambagna ino fa zay any tany nandalovagna jiaby zegny nandray anay tamizay fotoagna zay ka eto moa mampatsiaro amizay koa zegny zaho fa taoriagnany Fiavian'ny Papa de nagnamasigny koa zegny any Mompera. Jean Claude Vialy, zay mompera voalohany amin'ny Ankarabe Tambilobe. Tamin'izay fotoagna zay, tamin'ny fiavian'ny Papa, dia ireo i Père Jean Claude Vialy zay Vicaire Général-ntsika zio io, izy sy Père Tsontso Armand zay mpanabe ary amin'ny Paul VI amin'izao fotoagna, ireo no diacre tamin'izay fotoagna zay. Niaraka tamin'ny Papa mbola nianatra tagny Ambatoroka ireo roe lahy tamin'izay. Ary tamin'ny taogno io koa taoriagna i taogno io koa zegny nagnamasignana an'i Diacre any i Mompera Zafisaotra Simon zay Directeur-n'ny Radio Fagniry. Ka. Ny raha tsapa tafara amin'izay koa zegny ny fitombosan'ny isan'ny kristiany na ta Tanambao zegny na tam Victoire Rasoamanarivo satria mbola tragno bôbô kely zegny Victoire Rasoamanarivo tam'zay fotoagna zay. Ary Tanambao mbola nipetraka tamin'io salle d'oeuvre kely izy io io. Fa nanomboko tamin'igny zegny ny fitombosan'ny kristiany igny nahe maro nagnatogno nahe maro isa ny kristiany. Zegny ny raha tsapa tamin'izy. Fa taminakahy manokana hoe tamin'igny zegny nazahoako onogno bebe kokoa ny lanjany zegny hoe finoagna kristianina katolika zegny tamin'igny satria Vao tafaran'izigny za zegny vao nirotsaka nanay nagneky nagnano nianatra katesizy vao natao batemy tam 1994 rehefa avy niofagna nianatra tagny efa avy niofagna tagny Fianarantsoa nagnatogno nandaligny Eglise et développement tagny Fianarantsoa. Nitombo ny finoagna tam'izay fotoagna zay. Ka zay sy zay tantara tsotsotra fohifohy no entiko hamaragna le i mikasiky fahavian'ny 30 taognon'ny Papa. Isaoragna tam'zegny mbala maro namanay zay mbola magnano tam'zay fotoagna zegny. Izay niaraka tagnatin'ny vaomieran'ny liturgie tamin'izay, iry zoky Père Petit izay mbola mikatroka ao Antanambao io, iry Tintely Hervé na VV agny Ambilobe, iry Sœur Gyptienne, tsy adigna iry Tsiandopy Jeannot, iry Madame Julienne, izay sy izay namagna mbola ao koa zegny tsaroagna tamizegny iry Tompokovavy Florentine, Zay efa nialoha lalagna agny ankoatra zay ny ekipa niaraka taminay tamin'ny liturgie tamin'izay. Ka misaotra antsika nitandrigny fa zegny ny tantara fohifohy azoko ambara. Misaotra antsika jiaby. Fitiavako anareo, Mitomera, amin'ny fitiavako, Mitomera, amin'ny fitiavako anareo, Mitomera, amin'ny fitiavako. Ya, raha igny ny fanehoan-kevitry ireo havantsika sendra ny micro-net amin'ity andrany ihany ity, dia amin'ny indray mitoraka ty ndraiky atsika hagnaraka ny témoignage fohifohy nataon'i Ma Sœur Jeannine, izay isan'ny mba niatri-maso izegny fahatongavan'ny Papa Joany Paoly faharoa, Olomasigny teto an-tampon-tanàgnan'i Antsiranana tamin'ny 1989 zegny, ary isan'ny managna ataoko hoe tsangambato velogno, fahatsaraovagna velogno tamin'io fitsidihagna famangiagna nataon'ny Papa io. I Petite Angelica no fiantsoany azy. Tsy haiko magnankely narian'ny ray aman-dreny tamin'izegny andra zegny, tagnatin'ny tsy fahasalamagna koa io Petite Angelica io. Dia isan'ny nanagna tombona, nanagna anjara lehibe raha nisy tsy haiky. Nitrotroin'i Papa Jean Paul ii tamin'ny fandalovany teto Madagasikara i La Petite Angelica no voalohany tagnatin'izegny. Nahazo tso-drano manokana. Nahazo fahasoavagna manokana tamin'ny famangian'ny Papa izy. Amin'izao fotoagna izao efa manambady, efa niteraka, mariée i Angelica io. Ke ndao arahantsika ny témoignage izay nindesin'i Masera Jeannine hikoragna amintsika ny fahatsiarovagna izay tsy voakosoko ao agnaty tamin'izegny visite nataon'ny Papa teto Antsiranana zegny. Pendant la la messe officielle i zaza ty voa voaraiso. Alors il revient de là-bas et il m'a dit miomàna sœur Jeannine, c'est accepté, le Saint-Père va recevoir ta fille. Bon, j'ai dit, et avec toutes les conditions que tu as demandées. Tout le monde comprend que c'est hein, avec les conditions que tu as demandées. Bon, j'ai dit d'accord, si c'est comme ça, je vais faire comme si elle était ici, si elle a un environnement qui va le permettre. Et on m'avait placé juste devant l'autel, là, l'estrade où on montait là, pour que le pape, en passant, eh ben, il n'y pas de mouvement, il était au courant déjà qu'il y avait un petit bébé comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Alors, je ne savais pas trop comment ça se passait, mais j'ai dit, oui, attends, tu lui dis qu'il y a quelqu'un, quelqu'un. Je ne savais pas comment ça allait se passer, mais j'ai tout de suite dit, certainement, puisque les chrétiens ont demandé une bénédiction, le pape va, je vais être obligée de monter. Et pour que ce soit pas moi qu'on voit, par discrétion, parce que j'ai dit les journalistes vont de partout prendre des photos, et Sœur Janine va tout courir le monde entier. De nangatahiko am'le mpanasa lambanazy. Comme je vous ai dit, il y en avait tout de suite. Ma sœur tsy mba mety manampy anao hely, ma sœur mety aza mihafahafa aminay e, zay parefo, zay parefo. Alors devant ces dames-là, et toutes mes voisines, je lui ai dit, d'accord, si tu viens, et je vais te demander quelque chose. Quand les journalistes ou je ne sais pas quoi vont venir pour prendre la petite et la monter au podium là-bas, c'est pas moi qui vais aller là-bas. Je te donne Angélica et tu vas m'amener, c'est Madame Mathieu, et tu vas me l'amener au pape là-bas. D'accord? Ah, oh. Ya, oui, c'est quoi? Elle n'a pas refusé. Elle m'a dit, pendant que la commence, dès le pape, quand il est arrivé, tout de suite on m'a présenté. Qu'est-ce qu'il m'a fait? Il m'a béni. Et il a fait un signe de croix sur le petit bébé que je tenais là. Et puis moi, je croyais que c'était fini. J'ai dit, oh, yo, donc la présentation au pape. Et vers que joue. Mais pendant toute la messe, les journalistes, toutes les langues sont venus me demander tantaran'i Angélica. Et l'Américain, un Américain, 3 semaines après le départ, m'a demandé l'adoption de Angélica. En me disant que bon, il était prêt, c'était des journalistes qui suivent le pape un peu partout. Alors là, j'ai pas autorisé, j'ai dit non. Dieu l'a mise dans un foyer qui n'a pas été créé par moi, mais qui a été créé par lui-même, mais qui m'a demandé, veux-tu être la maman de tout ce que je te mettrai entre les bras? Je ne peux pas vous donner ma petite fille, c'est pas possible. Même si vous êtes très riche, hein, avec des milliards et des dollars, laissez dans les bras où le Seigneur a mis ce bébé. Namaly izy en anglais, il a fait, j'ai donné la lettre à elle. M'a dit, maman, tu as bien fait, parce que j'aurais été très riche, mais j'aurais peut-être pas eu l'amour que j'ai reçu dans cette maison. Et c'est l'amour qui m'a créé, c'est pas les goûts là. Et donc ils sont venus tous et puis à la fin, vers grand rano nambarandreo de nisy ny fandraisana ankizy de ny sasany everindreo que c'est des ngetroka be. Ke nanomia vola peut-être be ke nahazo tsodrano ny zanany. C'est ce qu'on m'a dit à moi. Ny sasany heveriny koa ko zaza avy eo. Bon, ça, l'évêque l'a expliqué. Il a dit non, c'est un enfant de la Sainte Famille, d'une maison créée depuis 1977 et un cas dans lequel Sœur Janine a reçu et auquel on demande la bénédiction. Et Madame Maquillon est montée avec le petit, comme je l'avais prévu, avec toutes les photos, et je l'ai. C'est pas moi qui la présente au pape, le pape l'a pris dans ses bras complètement là-bas. Et tazony fini, il lui a fait un gros bisou, et puis il lui a donné la bénédiction spéciale, tout à fait spéciale. Et puis Madame Maquillon est redescendue de l'autel, parce qu'on avait fait un autel un peu. Un autel comme ça, non? Mbola tsy te. Ah non, c'est pas. Ah, il y avait un bon podium, évidemment, le pape qu'on reçoit, hein, c'était. Hein. Et puis on m'a ramené mon petit bébé. Yo. Et puis j'ai été tout de suite la première pour me laisser partir à la maison. La police était toute là, qui m'encadrait, parce que c'était très surveillé. Hein, là. On n'avait même pas le droit de porter un parapluie. Les gens étaient sous le soleil, interdit un parasol. Comme ça, ils ont fait ça il y a 30 ans. Hein. Aucun par sécurité du pape, parce qu'il venait, il avait été attaqué, le pape, il avait été tiré. Alors par sécurité, Nabouze, tellement Nabouze, bon, les sécurités de la malgache, c'est pas le Monseigneur Tsiranana a fait ça, la sécurité et a interdit, alors, mais il n'y avait que mon exception, où j'avais le parapluie, où j'avais ma poussette et la voiture y est rentrée jusqu'à la place qu'on m'avait réservée. Et la petite, elle n'était pas baptisée à l'époque, hein. Mbola tsy endriky vita baptême. Et Monseigneur Tsiranana, depuis qu'il a su qu'il y avait un cas si grave comme ça, de temps en temps, mandalo, quand il revenait de ses tournées, izy mizaha akory tsy haiky ity tsy maty zegny tsy maty, ah, ataoko baptême masere mahita io le zaza zany za ataoko baptême. J'ai dit: "Monseigneur, je vous fais une demande, laissez ma petite, mais autorisez-moi, au moment où je verrai qu'elle c'est son dernier souffle, on a le droit de donner le baptême. Je suis chrétienne, j'ai le droit de baptiser. Je baptiserai ma fille. Mais s'il n'en est pas ainsi, laissez-la aller en Piangou avec tous les enfants. Any amin'ny la paroisse qui est à avec tous." Et 5, 6 mois après, Angélica a commencé à coucher ses pieds, à ramener sa petite main, dès qu'elle entendait le moteur de ma 4L qui arrive, elle connaissait déjà. Madame Makia, ah, masere zanaka mahafantatra moteur ny automobile, ouais, izy mahany. Et dès qu'elle voyait mon visage, je savais que Angélica vivrait. J'ai dit: "Mais est-ce que ça sera une débile? Est-ce qu'elle va marcher? Est-ce que je vais avoir une grosse handicapée dans la maison?" Ça, c'était le point d'interrogation. Mais j'ai dit: "Je sais qu'Angélica ne mourra pas." Et Monseigneur, je fais baptiser la petite. Fagaga. Il n'y a pas Masina là. Ils ont dit que c'était le Papa Masina, la bénédiction du Papa Masina. J'ai dit: "Rien n'est impossible." Hein, qu'il a donné la vie à ce petit bébé malgache, c'était le seul. Maintenant, il y a les quatre amis qui ont essayé de l'approcher, mais on les a reculés, sans autorisation. Mazava loatra, sans autorisation. Moi, c'était bien, bien, bien programmé par les autorités et tout. Et moi, je vous ai dit, ma petite réticence au début, c'était protéger la petite. Et elle a fait, c'est bon, elle a marché, et elle a fait que, bon, premier pas, là, quand elle l'a fait, j'ai appelé le docteur de de la j'ai dit, venez voir, mais elle sera certainement handicapée aussi, docteur. Mais elle se tient debout. Elle s'est mise debout très tard parce qu'elle elle avait presque 2 ans et plus. Et j'ai dit, ça y est, elle commence à. Bon, elle s'est lâchée toute seule, elle a fait ses premiers pas, mais alors, une jambe à droite, l'autre à gauche. Et il m'a dit, je veux venir le voir. Après mon travail, ma soeur, si vous me permettez, je veux venir voir comment elle marche. J'ai dit, venez, venez voir. Elle marche. Et elle a mis un petit moment parce que la petite était intimidée, mais bon, moi je l'ai pris, viens avec ma mère, viens, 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 ma chérie. Et elle a fait ce qui m'inquiétait. Et le médecin qui était un chirurgien m'a dit, non, ma soeur, n'ayez pas peur. Son équilibre, elle ne l'a encore pas. Tout vient d'ici, tout part du cerveau. Et alors, elle essaie de trouver son équilibre, mais elle marchera bien droit. Ne la touchez surtout pas, ne faites rien du tout. Soignez-la comme vous faites, avec tout ce que vous faites pour elle. Elle marchera. Et ma gamine marche très droit et tout. Elle est maintenant infirmière et elle travaille à l'hôpital B, elle est dans le service de la banque du sang. Izy. Alors, elle a une petite fille qu'elle a donné son nom Janine. Elle a dit non, ça c'était. Elle sait que quand même, je lui ai raconté son histoire, elle a vu les photos, elle a vu les lettres, elle a vu tout. Des OFA, bon, évidemment, elle est mariée depuis 2 ans. Elle a sa petite fille là qui vient juste commence à faire ses premiers pas, Janine. Ke taorian'ny visitin'ny papa taty amizay masera mbô avy nisy fotoagna be papa mbô nagnandefa taratasy nagnontany karakory tantsay ty? Il n'y a plus eu de questions. Ceux qui ont suivi, comme moi, c'est les mpiaramonina dia ah papa ia marina e io le baptême nampanaovany sœur Janine aminazy fotony mbola tsy kristianina raha efa natao natolotra tany tamin'ny, parce que moi j'ai refusé qu'on lui donne le baptême par Monseigneur. Monseigneur voulait qu'elle soit baptisée, mais je dis, non, Monseigneur, laissez-la être baptisée et avec tous les enfants de la paroisse, ma petite vivra. Et je le sais, il n'y a que moi, le maman qui connaît, et puis je suis infirmière, quand même, c'est pas. Et je connaissais bien, et c'est pour ça que je pouvais travailler bien avec les docteurs. Et j'ai dit, ma fille vivra. Des. Oui, des. Mais il n'y a pas eu de suivi du tout. Du tout. Quand il y a eu que le pape Jean-Paul II a été nommé saint, qui c'est quel est l'évêque qui a fait une messe là-bas à Rachard? C'est pas Monseigneur Albert, il était déjà décédé, Monseigneur Albert. Ça peut être Michel Malo. Au temps de Michel Malo, il y a eu une messe là autour du buste de Jean-Paul II qu'ils ont fait à Rachard là-bas. Et alors, l'événement marquant, il n'y a que c'est que Angelica. L'événement marquant qui s'est passé sur Diego, il y a eu que, je dirais, ce miracle. Et alors, il a souligné le cas d'Angelica qui, maintenant, elle était allée faire un stage à Tana, dans la grande clinique de Tana. Parce qu'elle a fait ses études d'infirmière, elle a été reçue, bon, elle est mpiasam-panjakana zao. Et zay ny le tantara de la petite Angelica. Ya, isaoragna antsika jiaby naharitra hatramin'ny farany. Nagnaraka ity fandaharagna manokana fankalazagna ny faha-30 taogno namangian'i Papa Joany Paoly Faharoa Olomasigny antsika. Zegny no azo atolotro ho antsika tamin'ity andra niany ity, ke toloragna fankasitrahagna aby ireo olo nagniky nikoragna, nitafa tamintsika teo igny. Ary aza adigna ho antsika teo nambarantsika tamim-boalohany tary tam-pandohagna fa hisy fandaharagna manokana avy eo, Andraisantsika anjara mavitrika agnatin'izegny amin'ny alalan'ny appel direct na sms alefantsika, magnambara témoignage fohifohy mamelogno, mampahatsiaro ilay famangiagna lehibe nataon'i Papa Joany Paoly Faharoa Olomasigny teto an-tampon-tanàgnantsika zay. Ke mankasitraka mankateligny sahady amin'ny fandraisantsika.